ilay fitiavana mandresy. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny ny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy. Raha ny fanao fotoana teto isika tamin'ny farany dia indro fa tafahoana finaritra indray. Misaotra anao izay mahatoky, kanefa isaotrantsika ihany koa ilay Andriamanitra fitiavana satria noho izy natanteraka an'izao fiarahantsika eto izao. Dia tsy avelantsika ho very maina izany fa hararoantsika hanolorana ny tsara indrindra na ho an'ilay Andriamanitra tompony fotoana na ihany koa anao any an-tokantrano any. Torohevitra ara-panabeazana ary ny fampaherezana no atolotra anao miseseto fa isantarantsika avy hatrany a, dia asaintsika ny mpanabe raha hoe ary izao anolotra anao eto an'izay torohevitra ara-panabeazana izay. Zahir, Dede, Nana,
Fifaliana ho anay ndray miaraka aminao anatin'izao fandaharana iresantsika momba ny fanabeazana izao ny zavatra kendrena moa dia zao hoe ny atonga hahatonga anao mba ho ray aman-dreny tsara ho an'ny ankizy ato atokantrano a izany. Fantanina no apetrantsika amin'ity loha hevitra anio ity dia manao hoe mifantoka amin'inona ny zanakao, mifantoka amin'inona ny zanakao. Raha miresaka isika momba ny hoe fifantohan'ny zaza dia voafetra ary tena voafetra tokoa ny faharetany fifantohan'ny zaza amin'ny zavatra anankiray. Tahaka ny olona rehetra ihany anefa dia afaka mifantoka amin'ny zavatra tiany sy mahaliana azy ihany koa ny zaza. Ny fahalianana dia miteraka risipo. Ny fahalianana dia mitondra ho amin'ny fifantohana ary ny fifantohana dia miteraka fahombiazana amin'ny zavatra atao. Noho izany, io fahalianana io no anisan'ireo zavatra lehibe indrindra tokony hokatsahantsika ray aman-dreny ary isika mpampianatra ihany koa eo amin'ny fanabeazana ny zaza. Ao anatin'izany no ahafantarantsika ny zavatra tiany zaza sy izay mety manavanana azy dia ampiana izy mba hivelatra amin'izany. Amin'ny ankapobeny dia sahabo eo amin'ny fahasivin'ny taonany no manomboka misongadina ny talenta sy ny taranja mahaliana ny zaza. Ohatra hoe mety mozika io, mety asatanana io, mety hosary io, mety holiana ny zaza amina fanatanjahantena na siansa na literatura na hira, ny fandarateny sy ny sisa ireny zavatra ireny dia mety mahaliana ny zaza. Misy mpanoratra malaza anankiray izay antsoina hoe Deepak Chopra. Deepak Chopra zay azonao anaovana fikaroana izany. Izy io dia sady mpanoratra no mpitsabo. Zao ny zavatra no tenenin'ny Deepak Chopra zay tena mahalasa saina tokoa hoy izy hoe raha tsy mahay matematika ny zaza anankiray kanefa mahery amin'ny filalaovana baolina tenis, ny akamaroan'ny olona dia mitady mpampianatra matematika manokana mba hanampy azy. Fa raha izah kosa, hoy Dokotera Chopra, dia aleoko mitady mpanazatra amin'ny baolina tenis ho an'ilay zaza. Matetika tokoa isika ny manana foronana hifantoka eo amin'izay mety mampahalemy ny zanantsika. Raha toa ka tokony hijery bebe kokoa isika amin'izay mampatanjaka azy ireo. Mety mandany vola sy fotoana amin'ny taranja manavia ny zanantsika isika ka zara raha mihevitra izay zavatra tena manavanana azy ireo. Fantaro fa ny zaza tsirairay dia manana zavatra iray farafahakeliny tiany sy manavanana azy. Mampiakatra ny fahatsapahan'ny zazany tombam-bidiny ny fanohanana azy amin'ny zavatra mampahomby azy eo ny fianarana sy ny fiainana, ka mendrika tokony ho tilitsika ho jerentsika manokana izay riray aman-dreny namana. Zay no fandarantsika ary tamin'ity androany ity. Mankasitraka anao ny ampifaharetanao hatramin'ny farany, manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Aoko fantatsika fa misy tany tsy maintsy lazaina. Aoka ho fantatsika, aoko fantatsika fa misy lanitra, lanitra tsy maintsy aleany. Fa maneno fidiran'ireo olo-marina, tireo lavo kanefa geta farina.
Aku fantatsika fa misy tany tsy maintsy lazaina. Aoka ho fantatsika, aku fantatsika fa misy lanitra tsy maintsy alehany. Fa hoaninao idiran'ireo olomahina ireo lavo Sani zariyanda wavini futona sa nisa sani finja wanyantani vauva wani ahaninu idirani reulu marina tiro lavu nefati kanefade tafarina. Wavini futona izara ruani ulu na eti wisani zari anna. Wavini futona nisa sani finja wanyantani vauva wani vahaninu idirani re ulu marina tire olavu nefati ilay fitiavana mandresy arabaina ianao manaraka sy mijery izao fandarana mamontsika izao fandarana antinintsika androany isika dia hijery lohahevitra lehibe manan-danja mety efa hainareo efa fantatrareo zany lohahevitra izany makasika ny fiverenan'i Jesosy Kristy ny fahatongavan'i Kristy. Alohany ijerentsika n'izany lohahevitra izany dia manasanao mba hanondrika ny lohanao anakipy ny masoka hiaraka hivavaka isika. Rainay tsara indrindra any an-danitro, misaotra noho ny tombontsoa be dehibe izay homenao sy atolotra ao maimaim-poana anay. Ankehitriny Tompo, dia hiaino ny teninao izay andray ny afatra sarobidy koa mangataka mba hanana ny fanahy masina avy any aminao, ka izany fanahy masina izany no ahatonga ny teninao haniry tsimoka ty amponay eo amin'ny fiainanay. Mitenena ary fa hiaino anao izay amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, amen. Araka ny fantatsika rehetra dia nisy fendoana izao tontolo izao, nisy mpamorona izao tontolo izao, nanana fendoana fiaingana izao tontolo izao. Ary ny soratra masina dia mitantara sy milazany izany fendoana izany, fendoanny zavaboary, fendoanny voromanidiny, fendoanny biby, fendoanny hazandrano, fendoanny ny mazava sy ny maiziny, fendoanny olombelona, ary indrindra fendoanny fiainany olombelona, fendoanny fiainany zava-mananaina. Zao ny ambaran'ny soratra masina raha jerentsika eo amin'ny Genesis toko voalohany andininy voalohany. Andalanteny ainy kristianina tsenjery, tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Mititsika tongavana eto zany de le teny hoe tamin'ny voalohany, tamin'ny fendoana, tany am-panomboana. Tsy toerana izy io, tsy toerana fa fotoana. Teo amin'io raisintsika zany hoe teo amin'io teboka io no nendoany zao tontolo zao, tany amin'ny fendoana tany. Rehefa natao ny kajikajy de eo amin'ny enina arivo taona mahery kely eo zany no nisin'io fendoany zao tontolo zao io. Ary teo a no nomen'Andriamanitra ny tepoky ny fisiny zavaboary. Mahatalanjona zany toejavatra zany a raha ho adiadiana de tsy takatry ny saina, tena tsy takatry ny saina ny asan'Andriamanitra. Ka rehefa nataon'Andriamanitra zao tontolo zao de nasiany olombelona, metraka olombelona teto am'izao tontolo zao izy. I Adama sy Eva ny olombelona voalohany a noforonin'Andriamanitra, ka ny namoronan'Andriamanitra sy ny toetra tian'Andriamanitra iainany Adama sy Eva de le voasoratra ao amin'ny Genesis toko faharoa andininy enina ambin'ny folo sy ny fito ambin'ny folo. Genesis toko faharoa andininy enina ambin'ny folo sy fito ambin'ny folo, vakiny amin'ny anaran'i Jesosy.
ary andriamanitra nandidy andra lehilanana hoe ny azo rehetra eo amin'ny sady azanao azonao hinanana ihany, fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de aza hihinanana, fa amin'ny andro hihinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Misy azo be dehibe azonao hoanina, fa misy azo anankiray tsy azo hoanina. Fahalalana ny tsara sy ny ratsy ny anarana. Raha mihinana an'io ianao de maty. Ivero ange zany hoe amin'ny fotoana zay tsy nihinanany Adama sy Eva tsy nisy fahafatesana, tsy nisy fahafatesana fahataperany aina, dia fa amin'ny fotoana zay nihinanana azy de tonga ny fahafatesana ary mitsahatra ny fiainana. Tsy tao anatin'ny programan'Andriamanitra mihitsy ny hitsahara ny fiainana atrany am-boalohany. Ny programan'Andriamanitra zany atrany am-pamoronana izao tontolo izao de izao: ny hitohizan'ny fiainana, tsy misy ny fahafatesana, tsy misy ny fahoriana. Zany ny programan'Andriamanitra tamin'ny namoronana any Adama sy Eva. Alaivo sary an-tsaina anie zany hoe amintsika miresaka izao zany de izao: tsy nihinana i Adama sy Eva, tsy nihinana n'ilay voankazo ka mandraky ity ny androany, de tsy nisy ny fahafatesana. Fa ilay fiainana namboarin'Andriamanitra tany am-boalohany, tany amin'ny fendoana, de mbola mitohy hatramintsika miteny izao. Saingy indrisy motsy zany zavatra mitranga, vokatry ny fahotana, vokatry ny fidiran'ny satana an-tsehitra, ary nanaiky isika olombelona ray aman-drenintsika de nitsahatra ny fiaina. Tonga ny fahafatesana ary dia voafetra ny fiainantsika eto ambonin'ny tany. Inona ary nataon'Andriamanitra? Nandritra an'izay vanim-potoana lava be zay de nisy dingana be dehibe zay nataon'Andriamanitra mba hahafahana mamonjy, afahana manavitra antsika olombelona. Tena tiantsika atokavana zany de izao ny hoe misy ny fiandohana, misy ny fanomboana, de tsy maintsy hisy ihany koa ny fiafarana, tsy maintsy hisy ny farana. Ary ny soratra masina dia manambarany zany, miteny ny soratra masina. Andeha jerentsika zay voasoratra ao amin'ny Apokalipsy toko fahavalo, mandingana lavitra de lavitra zany isika ao amin'ny Apokalipsy toko fahavalo. Apokalipsy toko fahavalo andininy toko voalohany azafady. Apokalipsy toko voalohany andininy fahavalo zao ny ambarany soratra masiny: vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, zao no alfa sy omega, hoy ny tompon'Andriamanitra, ilay ankehitriny ary ankehitriny sy ny taloha ary ho avy teny tsy to. Izao no alfa sy omega, ilay ankehitriny sy ny taloha ary ny ho avy. De mbola manamafy ny andiny soratra masina. Andeha jerentsika ao amin'ny Apokalipsy ihany toko faraika amin'ny roapolo. Apokalipsy toko faraika amin'ny roapolo andiny ny fahaenina. Andeha vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy: ary hoy koa izy tamiko, tanteraka ireo, izao no alfa sy omega, ny fendoana sy ny fiafarana, izao hanome maimaim-poana amin'ny loharano ranonaina ho an'izay mangetaheta. Manamafy ny bokyn'ny Apokalipsy fa misy ny alfa, ny fendoana, de misy ny omega, ny fiafarana. Ary mbola manamafy ihany koa ny soratra masina ao amin'ny Apokalipsy toko faharoa amby roapolo andininy fahatelo ambin'ny folo. Apokalipsy roa amby roapolo andininy telo ambin'ny folo manao hoe: izao no alfa sy omega, ny voalohany sy ny farany, ny fendoana sy ny fiafarana. Inona moa ty natongavana? Miverina intelo ny io hoe alfa sy omega io amin'ny bokyn'ny Apokalipsy, dia lay fendoana sy ny fiafarana, lay voalohany sy ny farany. Miverina intelo izy io. Inona ny dikan'ny isa telo? Isan'ny fahafenoany, tena feno, manatitrantitra, mamerimberina, fa misy ny fendoana de misy ny fiafarana. Tsy maintsy isy ny fiafarana. Raha nanomboka tany amin'ny bokyn'ny Genesis ny fendoana de isy ny fiafarana, fiafarana zao tontolo zao. Inona ity fiafarana ity? Andeha jerentsika ny soratra masina ao amin'ny Petera voalohany toko voalohany. Petera voalohany toko voalohany andininy fahadimy. Petera voalohany toko voalohany andininy fahadimy. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy, izay arovan'ny herin'Andriamanitra amin'ny finoana ho amin'ny famonjena efa vonina hiseho any amparany. Le farany zany, lay alfa,
lay fafaran, lay famarana, de tsina, fa ni famzin. Umena de mantan famzin. Atul chan de mantan famzin. Rovina izan faranzan de tsina, fa am fiverenan Jesus Christi. Ande zeritsikian, vosuratra, aumni zona efatambin ful, efa etsikareta tsinzir, zona efatambin ful and in voluan katam fatil. Aza malen funarum nuan de mantam nuajua. Ao trano raika misy fitoerana maro raha izany dia efa nilaza taminareo fa hamboatra ary hamboatra fitoerana ho anareo dia ho avy indraika andray anareo any amiko ka izay toerako no hitoeranareo koa ny fefarana izany dia tsininona fa ny fiverenan'i Jesosy Kristy lay na hamboatra fitoerana ho antsika na ano indray ilay fahasambarana izay niainana tany Edena fony tsy mbola nisyny fahotana iverina indray izany toejavatra izany. Izany ny fanantenana lehibe ho aho anao ry mpiaino malala ary andeha hanokana ny fiainantsika isika hiandry hitsena an' Jesosy Kristy ilay famaranana ny tantaran'izao tontolo izao, ilay fefarano ny tantara eto amin'ity planeta ity. Ho avy Jesosy, izy ilay alfa, izy ilay omega, ilay fiandohana sy ny fiafarana. Ny tompo hitany izany hafatra izany ary ampitoetra izany eo am-ponao, hivavaka isika. Tompo tsara, misaotra anao izay Jesosy fa ianao ilay fiandohana sy ny fiafarana. Ho avy tsy ho ela ianao, hitondra ny famonjena, manaiky ho vonjena ho izahay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo no hanonana ny vavaka. Amen.
tsy ti Jesosy lay fitia no mpanjaka antsika hotorio mila olona hotiavina ianao anelay tadiavina ambara alaiso izany fony ao tsy anenenanao intsony anao ti antso ity ii ti antso ity jesosy lay fitia no mpanjaka antsika hotorio mila olona hotiavina ianao anelay tadiavina ambara alaiso izany fony ao tsy anenenanao intsony ianareo mavesatrentana mila fitsaharana manantona ho sasany fa tsy misy ho lavina ny finoana sy batisa tsy maintsy ho diavina anjarainao no siso ny afatra efa tafita sesehena eo efa novonje nimpony leto an-tany mba ho tonga any an-danitrany ao fifalina rino any ny rano maso dia ho fafanty ianteany efa izany ao fasafidinao ihany ianareo mavesatrentana mila fitsaharana manantona ho sasany fa tsy misy ho lavina ny finoana sy batisa tsy maintsy ho diavina anjaranao no siso ny afatra efa tafita ianareo mavesatrentana mila fitsaharana manantona ho sasany fa tsy misy ho lavina ny finoana sy batisa tsy maintsy ho diavina ka anjaranao no siso ny afatra efa tafita etsyny ko ary no mifarana ny fiarahntsika everinay fa nitondra soanao zay rehetra natolotra teto ilay andriamanitra mahery no hitahiry izany ao anatsika tsirairay avy ka hitondra vokatra tsara eo amin'ny fiainantsika maniry any ko zay amin'ny fionantsika amin'ny herinany io dia mbola hijoro mahatoky atrany ianao fa eto mpamaranana isaorana isika tsirairay avy niaraka taminay teto a afaka mifanerasera isika araka ny adresy a sy ny taridalana zay omenantsika eto amin'ny ilana eto mametraka ny mandrapitafa ho mandrapiresaka indray ary ny fandarana lay fitiavana mandresy ilay fitiavana mandresy fa toy izao no nitiavan'andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny ny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay ilay fitiavana mandresy